Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Amen. Averiko ihany, Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Teneno izay namanao azafady. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Rehefa mivavaka isika dia tsy maintsy misy zavatra mitranga foana rehefa eo ny Tompo. Tamin'ny omaly izay tao Antananarivo tao aho dia nanatanteraka fotoam-bavaka lehibe. Soloina an'ity, ity mety e. Hay ohatran'ny tsy mitovy marina. Dia misaotra an'Andriamanitra fa maro dia maro ny olona afaka teo ny eo an. Nisy ramatoa lehibe anankiray izay azon'ny caméra tsara mihitsy ny nidirany teo, mibatain'ny olona tsy mahay mandeha. Fa tena malemy, tena malemy ohatran'ny menaka ny sandry mahikely, ny tongony mahikely, tena hoe olona efa atahorana ho faty, mibabena niditra tao am-piangonana. Fa omaly tao anatin'ny vavaka, sitrana tanteraka io vehivavy io, Aleloia! natanjaka tanteraka, izy ihany no nitondra ny tenany nandeha nody. Ary ny nagaga ary, nandalo teo amiko izy, saika tsy fantatro. Za ne pasitera ozy izy le nalemy teo e, za ozy izy le narary be teo. Ka ianao lasa nanao satroka fotsifotsy dia lasa matanjaka be. Ka ianao manana finoana fa hisy zavatra ataon'ny Tompo an eto amin'ity toerana ity. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Misy fotoantsika mahalala hoe rehefa manao an'izao tsika dia mamaly antsika Andriamanitra. Fa misy principe. Ny tena marina moa tsy dia tena madika an'ilay hoe principe ilay hoe fomba, fa izay ny azoko ilazana azy. Izay tsy mahazatra antsika nefa ihany koa lalana anankiray hamaliana Andriamanitra vavaka antsika. Eksodosy toko faha-17 lasika dia eo amin'ny andininy faha-12. Eksodosy toko faha-17 dia ny andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary efa vizana ny tanan'i Mosesy, ka dia naka vato izy roalahy ka nataony teo ambanin'i Mosesy hipetrahany. Ary i Arona sy Hora dia nanohana ny tanany, ka ny iray tamin'ny an'ila, ary ny iray kosa tamin'ny an'ila. Dia naharitra tsy nidina intsony ny tanany mandra-pahafatin'ny masoandro. Jakoba toko fahadimy. Dia ny andininy faha-16. Tena Andriamanitra efa laninao tsinjery kosa angamba izany. Jakoba toko fahadimy, dia ny andininy faha-16. Jakoba toko fahadimy, dia ny andininy faha-16. Koa mifaneke heloka ianareo ary mifampivavaha. Ahoana hono azafady? Koa mifaneke heloka ianareo. Avereno kely azafady. Ataovy mafimafy kely. Ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Fa ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Fa ny fiasan'ny vavaky ny marina ozy izy dia mahery indrindra. Misy zavatra efa mazatra antsika rehefa mivavaka hoe ianao no mivavaka, ianao no miantso an'Andriamanitra, dia mamaly anao Andriamanitra. Mamaly vavaka anao ny Tompo. Efa mazatra antsika izany. Ianao no mangataka amin'Andriamanitra. Ianao no mitolona amin'Andriamanitra. Ianao no miantso an'Andriamanitra. Dia mamaly vavaka ny Tompo. Andriamanitra tena mamaly vavaka. Tena mamaly vavaka. Fa ny olona valian'Andriamanitra vavaka dia ny olona mivavaka amin'ny hetaheta sy amin'ny fony iray manontolo. N'aiza n'aiza toerana misy anao dia tadidio fa amin'ny fotoany ianao mivavaka amin'ny fonao iray manontolo ary amin'ny hetaheta, hamaly anao Andriamanitra. Eo akaikin'izay mitady Azy Izy, ary Andriamanitra tsy manao tsinontsinona ny fo torotoro sy ny fanahy mangorakoraka. Mahatonga ny olona tsy valian'Andriamanitra vavaka dia satria ny antony zatra mivavaka izy. Satria tsy mangetaheta izy. Satria tsy tery izy. Satria tsy amin'ny fony iray manontolo ny hivavahany, hitedavany an'Andriamanitra. Mieritreritra izy manao hoe rehefa tonga ao am-piangonana dia mamaly Andriamanitra. Tsia. Andriamanitra tena mamaly vavaka, fa ireo olona mivavaka amin'ny hetaheta sy amin'ny fony iray manontolo. Raha hivavaka amin'ny fonao iray manontolo ianao, amin'ny hetahetanao iray manontolo, amin'ity alakamisy ity, hamaly anao Andriamanitra. Amen. Ohatran'ny tsy ampy tsara ilay amen anao. Amen. Tsofy rano namanao, hamaly anao Andriamanitra raha tena hivavaka amin'ny fonao iray manontolo ianao. Tena hivavaka amin'ny fonao manontolo ianao. Misy tantara anankiray ato anatin'ny Baiboly an, tantaran'i Ana, Madame Ana. I Madame Ana efa mpino ela be nivavaka. nanompo an'Andriamanitra. Fa ny problème dia ity, mampirafy ny vadiny. Tsisy miditra amin'ny lohany ihany izany fivavahana izany. Fa ny atongavany eo am-piangonana, hanara-maso ny vadiny. Sao dia mbola maka hafa ao am-piangonana indray io. Sao dia mbola manao ny ataony indray io. Ny pasitera aty anoloana aty miteny manao hoe akipizo ny masonao ny eniana vao may avandravandra ny masony. Satria hanara-maso an'i ramoseny izy. Ary ny zavatra antony hatongavany ao am-piangonana tsy hitady an'Andriamanitra fa mba hafany manaraka ny ramoseny. Misy olona tonga ao am-piangonana fa zava-kafa ny hatongavany ao. Hijerijery, hitazatazana, hitsapatsapa hoe manahoana izany vaon'oloko izany. Tsy hahita an'Andriamanitra amin'izany ianao. Izay no nahatonga an'i Ana momba izy nandritry ny taona maro tsy nahazo valim-bavaka, satria tsy mivavaka tamin'ny fony iray manontolo ary tsy nanana hetaheta fa nanara-maso ny ramosehany. Fa vakio ny Samoela voalohany toko voalohany fa nisy fotoana tonga saina amin'izay i Ana. Teo ambony latabatra rehefa nihinan-kanina ny olona, tonga dia navelan'i Ana ny sakafo, lasa izy nifady hanina nankany am-piangonana. Ndeha ho aiza ianao hozy izy ny vadiny, izaho hozy izy ndeha hivavaka ho any am-piangonana, hitady an'Andriamanitra, satria tonga saina izy. Rehefa tonga tao am-piangonana amin'izay izy, tsy ohatran'ny mahazatra. Foza izy ny tenin'Andriamanitra, nitomany izy. Namboraka ny tao am-pony rehetra tamin'Andriamanitra izy. Io ny varavarana nanomezan'Andriamanitra azy zanakalahy antsoina hoe Samoela. Androany dia misy Samoela, misy valim-bavaka izay nomanin'Andriamanitra ho anao. Matoa ianao navelan'Andriamanitra ho tonga eto amin'ity alakamisy ity, tsy hiala maina izany ianao. Mandray ny anjaranao ianao androany. Mandray ny anjaranao ianao androany. Amen. Hoy aho hoe mandray ny anjaranao ianao androany. Amen. Raha mino ianao fa handray ny anjaranao ianao sady mitia-tanana mafy ianao, mika hoe amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Fa inona no mila ataonao androany? Inona no mila ataonao androany? Vavaka amin'ny inona? Amin'ny fonao iray manontolo ary amin'ny hetahetanao iray manontolo. Andriamanitra tsy matity. Andriamanitra tsy mahihatra. Andriamanitra tsy mahidy. Hoe fa maninona ary Andriamanitra ô? Ity zavatra ity no tsy omenao mihitsy. Tsy any amin'Andriamanitra ny problème. Fa jereo ny problème-ny any. Tonga ao am-piangonana ihany fa tsy tery. Tonga ao am-piangonana ihany fa tsy mamboraka ny fony iray manontolo amin'Andriamanitra. Misy amintsika ireto, misy zavatra mahazo anao fa na ny vadinao aza na ny zanakao aza tsy azonao tantaraina an'izany. Aiza ary ianao ny hamboraka an'izany? Ianao nefa rehefa tonga aty am-piangonana tsy tena miresaka amin'Andriamanitra, tsy tena tsy tena mangetaheta, tsy tena mamboraka ny am-ponao. Izany ange ilay problème e. Andriamanitra te hamaly anao. Hitanao tamin'ny nisy fotoana teto aho tamin'ny tapa-bolana ve izy iny? Fantatr'Andriamanitra ange ny olona Bartimeo e. Satria ny olona misy problème ara-maso tonga dia hita aty ivelany. Fa hono izy Jesosy tamin'ilay olona marary, tamin'i Bartimeo. Bartimeo, inona ny teneniny? Efa hitan'izao ny problème. Fa inona ny tenenin'i Jesosy? Mbola nanontaniany indray hoe inona ny tianao ataoko aminao? Hitanao izany? Na dia hitan'Andriamanitra ary ny zavatra mahazo anao, tsy tonga dia mamaly anao Izy, fa ianao aloha mamboraka Aminy ao am-ponao, dia mamaly anao Izy. Androany a, misy anjaranao eto. Misy anjaranao eto amin'ity toerana ity. Alléluia. Hoy aho hoe misy anjaranao eto amin'ity toerana ity androany. Raha hivavaka amin'ny hetaheta ianao, raha hivavaka amin'ny fonao iray manontolo ianao, hitan'Andriamanitra io zavatra mahazo anao io. Andriamanitra ve dia hamela anao hijaly? Andriamanitra ve dia hamela anao ho potika? Andriamanitra ve dia hamela anao afa-baraka? Tsy any amin'Andriamanitra ny problème, fa ilay fivavakao amboary. Tsofy rano namanao, Andriamanitra tena mamaly vavaka ary hamaly anao Izy androany. Andriamanitra tena mamaly vavaka ary hamaly anao Izy androany. Hamaly anao Izy androany. Hamaly anao Izy androany. Mino izany va ianao? Amen. Nisy fotoana tany Ambatondrazaka moa izay tamin'ny herinandro dia miverina tao an-tsaiko ilay tantara. Nandalo ady mafy izay. Ambatondrazaka, tanàna nabe anay, fa anisan'ny tanàna nandalovana ady mafy ihany koa. Tao amin'io tanàna an'Ambatondrazaka io. Nisy fotoana nandalo ady mafy izay mivady. Tao amin'io renivohitra io, renivohitry ny faritra Alaotra. Tsy hitanao intsony izay atao. Ny asa tsy mety mandroso, ianao tsy hitan'ny olona, ianao mandalo ady. Ianao sahirana ara-tsakafo, tsy mihinan-kanina. Dia nisy fotoana izany amin'ny maraim-pianakaviana anao dia hitanao ilay zanakao malemilemy, hitanao ilay vadinao malaindaina satria efa somary tsy normal ny sakafo. Dia nisangisangy an'ilay zanako vavimatoa mba hanalanala sorisory an-dry zareo. Bitsiko indray ilay zanako vavy. Ianao ozy izy madamako ny eto ny problème efa miditra mbola nampianao indray. Za zany mba mieritreritra hoe mba misangisangy amin'ilay zanako aho zany dia mba mialaala kely ny vesatr'le zanakao sy le vadinao mba mialaala ny fahoriana. Bitsiko indray le zanako. Ao anaty fahoriana, ao anaty ady. Ohatran'ny hoe tototra izany ianao. Ny tranonay tamin'izany a. Mampahery anao ary raha tena ao anaty fahantrana ianao tonga eto fa io vitantaranao eo. Alléluia. Tara loatra le amen anao. Hoy aho hoe io vitantaranao eo. Amen. Ohatran'izao ny haben'ilay trano. Ohatran'izao angambany. Carré carré kely ohatr'izao. Iny. Dia misy varavarana kely ohatran'ny varavarana hélicoptère izay. Kely a. Dia varavarambe anankiray. Miondrika kely ohatr'izao ny eo miditra anatin'ilay varavarambe. Dia kudoro le inona moa ny anaran'ireny? Malalay sa inona ny filazan'ireny pasitera? Hein? Goailaka sa inona ny anaran'ireny? Hein? Kidoro sesika sa kidoro mololo? Iny mba fanananay tamin'izany. Dia gitara anankiray izay, gitara eo anelanelan'ny gitara sy ny kabosy. Ataony hoe gitara tsy gitara, ataony hoe kabosy tsy kabosy. Tonga saina indray andro. Efa maninona izay? Mpanompon'Andriamanitra nefa mandalo ady be takan'izao. Dia nanomboka navelako ny zavatra rehetra, navelako ny kabosy. Navelako teo ny vadiko sy ny zanako, naka coin kely tery amin'ny sisiny tery aho dia nivavaka amin'izay. Teo no nahalalako hoe ianao rehefa tena mivavaka amin'ny fonao iray manontolo, n'aiza n'aiza toerana misy anao, mamaly anao Andriamanitra. Amen. Rehefa tena amin'ny hetaheta, rehefa tena tery ianao ary ny fonao no loharanao amin'Andriamanitra, mamaly ny Tompo. Dia naka coin kely aho, dia nivavaka. Hoe Jesosy aho, raha tena velona marina ianao, manao fahagagana. Hitanao ny fahorianay. Tena ao anaty fahasahiranana izay Tompo. Vavaka teo amin'le zoron-trano teo aho. Vita kelikely le vavaka, nisy olona nandondona tao am-baravarana. Jereko, voaka avy any. Olona tsy fantatro akory. Zay ozy izy mivady, saika hitady an'izany pasteur Frédéric izany. Hoe ohatran'ny ato izy no mipetraka. Za le izy hoa mantsy an-dry zareo. Dia mandrosoa ao an-trano. Gaga be ry zareo nahita ny tranonay. Hoe ato ve ianao mipetraka? Eny, ato aho mipetraka. Ka zao ozy izy a. Zay mivady mpanao aferana vato. Ary avy nanapoaka vato izay mivady io. Dia izay mivady rehefa avy manapoaka vato, azo, avy mahazo vola be amin'ny vato, dia mivavaka izay mivady. Dia misafidy mpanompon'Andriamanitra asiana soa. Ka zay mivady ozy izy dia naheno feo mazava hoe mila mankaty Ambatondrazaka zahay satria lavitra be misy anay dia mitady an'izany Pasteur Frederic zany dia izy no karakaraina izy no omena vola. Navoaka avy any anaty sakosy any vola 100 nomeny ahy tamin'izany fotoana izany. Vola be zany tamin'izany an! Efa ela be zany. Mbola ray ny zanakay tamin'izany. 100 no navoakany avy any fa hoo! Tsy andriko izay nandehanany handihizako. Alléluia. Rehefa tena mivavaka amin'ny hetaheta sy amin'ny fonao iray manontolo ianao, mamaly anao Andriamanitra. Amen. Tsy manao tsinontsinona ny adinao izany Izy. Fa ny mahatonga anao indraindray tsy valian'Andriamanitra dia ity, ohatran'ny hoe zatra mivavaka fotsiny ianao. Ary indraindray ary zava-kafa no mitarika anao ho any am-piangonana. Variana mijerijery ianao, variana mandinidinika ianao, fa tsy miatrika tsara hitady an'Andriamanitra. Izay ny voalohany, Andriamanitra mamaly vavaka. Zavatra faharoa dia ity, misy fotoana raha dinihina amin'ny Baiboly an, dia misy trangan-javatra eo amintsika izay tsy maintsy ilanao vavaka avy amina mpanompon'Andriamanitra. Haleloia. Haleloia. Izany hoe raha ianao irery no mivavaka ho an'ilay izy, dia mety ela be ilay izy vao hitsanga eo aminao na tsy hitsanga mihitsy ilay izy. Jerenareo ny tantara ato anatin'ny Baiboly an. Misy fotoana Miriam boka nofaizin'Andriamanitra. Saika maty Miriam raha tsy Mosesy nifona ho azy. Tato anatin'ny Baiboly an. Nisy fotoana Lota mianakavy saika ringany tao Sodoma sy Gomora. Fa nisy an'i Abrahama mpanompon'Andriamanitra nanao intercession, nivavaka ho an'i Lota mianakavy. Ny anjely tonga tao Sodoma sy Gomora niaro ny varavaran'i Lota ary namoaka an'izy mianakavy, tsy valim-bavak'i Lota fa vavak'i Abrahama. Amen. Misy fotoana misy zavatra tianao tsy vitanao rery fa mila vavaka mpanompon'Andriamanitra. Izany mihitsy. Ary izay mahatsara an'ity fotoana alarobia sy alakamisy ity, hivavaka ho anao izay rehefa avy ao. Amen. Fa hisy fandresena avy any an-danitra ho tonga ao aminao. Alléluia. Hisy fandresena avy any an-danitra ho tonga ao aminao. Amen, amen. Amen. Ataovy mafy tsara ny amen rahalahy sy anabavy. Amen. Ilainao ny vavaka avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Jerenareo tsara. Zany Josoa zany lehilahy mahery zany. Matanjaka zany. Mpiady mahery zany. Fa maninona eto amin'ity Exodosy 17 12 ity fa maninona tsy i Josoa fotsiny no miady dia resy ny Amalekita? Fa maninona mila Mosesy mitondra am-bavaka an'i Josoa mba haresy ny Amalekita? Ianao aza mieritreritra hoe za mahery mivavaka, za mahery mifady hanina, za mahery manao an'izao, za mahery manao alim-bavaka. Tsy mila vavaka avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Diso ianao. Tsy mahery noho Josoa ianao. Fa na i Josoa lehilahy mahery aza, mila vavaka mpanompon'Andriamanitra. Io ny fameno ny fanomezam-pahasoavana. Mosesy mila anao, fa ianao koa mila Mosesy. Marina anie izany e? Mosesy mila anao. Teto amin'ity tantara ity, raha tsy nisy an'i Hora sy Arona nanohana ny tanany, vizan'i Mosesy. Mosesy nila ny vahoaka, fa ny vahoaka ihany koa nila Mosesy. Misy zavatra tsy hitranga mihitsy eo amin'ny fiainantsika, raha tsy misy mpanompon'Andriamanitra mijoro mivavaka ho anao. Ato anatin'ny Baiboly, misy ilay lehilahy antsoina hoe Jeroboama, mpanjaka izy io. Nanana problème tamin'ny tanany, any amin'ny Mpanjaka voalohany toko faha-13 andininy fahenina. Maty ny tanany, maina ny tanany. Fa soa ihany fa nisy lehilahin'Andriamanitra nifona ho azy, nivavaka ho azy, dia niverina tamin'ny laoniny ny tanany. Misy fiainan'olona tsy hiverina amin'ny laoniny mihitsy raha tsy misy mpanompon'Andriamanitra mijoro mivavaka ho azy. Na manana amim-po takanina aza io olona io, na mahery fo takanina aza io olona io, misy fotoana tsy maintsy mila mpanompon'Andriamanitra. Ary miala tsiny amin'ity teniko ity, fa misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao, tsy valim-bavakao fa valim-bavaky ny pasteur-nao sy ny mpanompon'Andriamanitra nivavaka ho anao. Izany mihitsy. Ianao izany faly manao hoe nandresy aho, valian'Andriamanitra vavaka, notahian'Andriamanitra, narovan'Andriamanitra, fa ny tena marina, Lota narovan'Andriamanitra, tsy valim-bavak'i Lota, fa i Abrahama nivavaka ho azy. Valim-bavak'i Abrahama. Miala tsiny aminareo fa tiako ianao hamaly tsotra. Iza taminareo ireo no efa nisy fotoana naheno ianao hoe reradreraka ny vatanao, reradreraka ny ara-panahinao? Hitanao? Misy fotoana ianao reraka. Ary izay no nahazo an'i Lota mianakavy. Dia nitangorona ny mponina tao Sodoma sy Gomora hamaky ny tranon'i Lota. Fa noho ny vavak'i Abrahama, Andriamanitra nihaino ny vavak'i Abrahama, dia naniraka anjely hiaro ny varavaran'i Lota. Amin'ity volana febroary ity, amin'ity taona ity, n'iza n'iza mpanao ratsy hiditra eo amin'ny varavaranao, Andriamanitra anie hiaro ny varavaranao, ny varavarankelinao, ny vavahadinao, ny lakoronao, ny tokantranonao. Ho arovan'Andriamanitra anie ianao sy ny ankohonanao. Aleloia. Ho arovan'Andriamanitra anie ny varavaranao, ny varavarankelinao, ny vavahadinao ary ny ankohonanao. Tsy tafiditra tao, nataon'ny anjely jambena, nidin'ny anjely ny varavarana, lasa tsisy varavarana ny trano teo anatrehan'ny fahavalo. Fa ny tena marina dia ity, tsy valim-bavak'i Lota io, fa nisy lehilahy anankiray mpanompon'Andriamanitra antsoina hoe i Abrahama, nifona ho an'i Lota mianakavy. Hitanao an? Indraindray an, misy karazana mpino manana olana amin'Andriamanitra. Misy mpanompon'Andriamanitra manana olana amin'Andriamanitra. Izany hoe tsy resaka devoly ny problemany fa olana ara-panahy. Somary tafasaraka amin'Andriamanitra izy, somary nivily lalana niala tamin'Andriamanitra izy. Na ihany koa nanao safidy diso ilay olona. Tahaka an'i Lota, nanapa-kevitra diso. Nandray fanapa-kevitra izy, dia ny fanapa-kevitra noraisiny ihany no namatotra azy. Dia lasa lavitra an'Andriamanitra ilay olona, hany ka na mivavaka ary izy, lasa tsy tafakatra any amin'Andriamanitra ilay vavaka ataony. Dia mitady olona hijoro amin'ny banga Andriamanitra. Izay no ilana mpanompon'Andriamanitra. Mety tsy fantatrao ny anton'io ady mahazo anao io, mety resaka ara-panahy, mety resaka olanao amin'Andriamanitra. Mety resaka fangatsiatsiahana ihany koa na décision diso, fanapa-kevitra diso. Fa androany izay mpanompon'Andriamanitra hijoro, hivavaka ho anao fa tsy maintsy tafita ianao, tsy maintsy mandresy ianao, tafatsangana ianao, tafatsangana ianao, tafarina ianao, mahita lalana misokatra ianao, manomboka amin'ity alakamisy ity, izay misy sady miteha-tanana mafy. Mika hoe amen amen amen. Amen amen. Oh ataovy mafy tsara le amen azafady. Amen. Alléluia. Alléluia. Misy fotoana mila mpanompon'Andriamanitra ianao hivavaka ho anao. Aza manao tsinontsinona mpanompon'Andriamanitra fa ahitanao olana izany. Na tsy manana diplôme noho ianao ary le mpanompon'Andriamanitra na diso daholo ny teny frantsay avoaky ny vavany. Tandremo. Tsy ianao no niantso an'io fa Andriamanitra. Misy amintsika nandray masakisaky dia miady amina mpanompon'Andriamanitra. Masakisaky dia manao tsinontsinona mpanompon'Andriamanitra. Mety ho havanao koa ary ilay mpanompon'Andriamanitra. Dia hozy izy ianao manao havanay anie io e. Tandremo tsara. Fa miteraka olana aminao izany. Ny fisiana mpanompon'Andriamanitra, iran'Andriamanitra ho anao, harena ho anao izany. Harena ho anao izany. Fitahiana ho anao izany. Aleloia. Ary matoa Andriamanitra maniraka mpanompon'Andriamanitra, hamangy anao izay. Ny dikan'ny hoe hamangy anao izay, hisy zavatra lehibe ho avy ao aorianao, dia alefany aloha ny mpanompon'Andriamanitra. Maro aminareo ireo nahita surprise amin'ity volana febroary ity, zavatra tsy ampoizina mihitsy. Zavatra nieritreretinao tsy hitranga intsony mihitsy, hitranga amin'ity volana ity, hitranga amin'ity volana ity, hitranga amin'ity volana ity. Amen. Amen. Zavatra efa andatsan'i satana anao ie. Akotsina ny anao otran'izay efa lanin'ny kara. Ambato bevoka io. Tsy possible tsony. Ianao ary mety tsy hanam-po tsony. Fa ahita surprise ianao amin'ity volana ity. Amen. Zay ny zavatra faharoa. Mila mpanompon'Andriamanitra ianao. Na mahery be ary ianao. Misy olana indray alaim-panahy mahery matanjaka mandroso ara-panahy, mahery mivavaka be. Toy izy manao za tsy mila mpanompon'Andriamanitra. Manana olana amin'izany ianao. Raiso ny mpanompon'Andriamanitra, iran'Andriamanitra ho anao. Mahaiza mandray an'ireny. Mahaiza mandray fahasoavana amin'ireny. Zany mihitsy. Fa harena ho antsika ireny. Aza mijery ny paoziny. Aza mijery ny bikany. Aza mijery ny fahaizany. Andriamanitra naniraka an'io. Vavak'i Abrahama nitahiana an'i Lota mianakavy. Vavak'ilay lehilahin'Andriamanitra nasitrany ny Jeroboama. Vavak'i Mosesy nanasitranana Miriama. Vavak'i Mosesy nampandresy an'i Josoa, lehilahy mahery. Amen. Mahaiza mandray an'izany fahasoavana izany. Misy fotoana ianao mila mpanompon'Andriamanitra mivavaka ho anao, mifona ho anao, mametra-tanana ho anao. Ary izany ny antom-pisian'izao iraka izao. Izao fotoana isaky ny alarobia sy alakamisy izao. Ny ankamaroan'ny mpanompon'Andriamanitra izao mety mipetrapetraka milamindamina. Fa zay tena nirahana mihitsy hivavaka ho anao, hikarakara anao, hametra tanana ho anao. Ary tsy havelanay ianao raha tsy tonga any an-danitra, voalohany. Amen. Faharoa, mandresy eto amin'izao tontolo Hallelujah. izao. Mandresy eto amin'izao tontolo izao. Amen. Zay tsy nirahana hitady vola. Zay tsy nirahana hikarama. Nirahana izay hikarakara anao. Amen. Tsy mba mahafaly anareo ve izany? Tsy mba mahafaly anareo ve izany? Ataontsika mafimafy ny tehaka e. Za manokana ny resahako a. Misy fotoana bedy ny vadiko aho. Satria misy fotoana ianao tonga ao an-trano reraka. Dia mivavaka ao an'ilay zanakao ianao na ho an'ilay vadinao amin'ny anaran'i Jesosy. Anaran'i Jesosy. Oh, sitrana, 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 sitrana. Io izy ilay vadiko. Maninona raha atao ohatran'ilay any am-piangonana hivavanao an'ilay olona any am-piangonana ireny? Rehefa any am-piangonana mivazavaza tsara maroaka ny devolin'ny olona. Fa rehefa atao trano ohatran'ny ary ty misy fotoana izay ireo tsy mahavavaka ho an'ny fiainany manokana intsony. Za zao vao tamin'ny tapa-bolana nitady raharaha dia nahazo raharaha. Hoy izay mantsy ny olona soraty daholo ny antom-bavaka rehetra rehetra sy ny vision nareo amin'ity taona ity fa entiko amam-bavaka. Tonga dia iray sachet maintimainty be le amin'le 500 ireny. Tapa-bolana vao vita. Satria ny fanekeko tamin'ny olona manao hoe vakiko tsiraidray ireo dia mampime dia ity. Misy olona nanoratra tao anatin'ilay izy hoe zao tompoko ny entiko am-bavaka. Aiza moa ilay izy teo? Aiza moa ilay izy fa nosoratako ato mihitsy. Zao mba nangatahan'ilay olona am-bavaka zany, matotra be ilay taratasy a. Mangata-bavaka tompoko. Vary telo kapoaka, menaka 4000 ariary, biscuit anankiroa, chips banane roa. Zany nangatany am-bavaka. Misy indray tonga dia manoratra gazety be amin'ny tonga dia sitlo menamena be, pazy anankiefatra. Tapa-bolana ao vao vita. Reraka ianao mandohalika, ataonao ambany lohalika anao ilay taratasy, dia vakianao kely indray aloha. Dia avy eo indray ianao midaboka matory, satria reraka. Mipetraka kely indray dia mitsangana kely. Misy indray tonga dia manoratra taratasy lava be, tonga dia sitlo maitsomaitso be. Izany ny zavatra miandry anao. Tsy mavavaka ho an'ny fiainanao manokana intsony ianao, fa occupé mihitsy ianao mivavaka ho an'ny hafa. Fa tsy maninona izany, izany ny antom-pisianay. Rehefa mamiratra ianao, rehefa tahian'Andriamanitra ianao, tsy malahelo izay fa faly izay. Amen. Hoe mamaly vavaka anay Andriamanitra. Izany mihitsy. Misy valim-bavaka anie tonga eo aminao, tsy noho ny vavaka nataonao, miala tsiny amin'izay teniko izay, fa valim-bavaky ny mpanompon'Andriamanitra. Izany mihitsy. Misy fiara tonga eo aminao, tsy valim-bavakao, fa valim-bavaky ny mpanompon'Andriamanitra. Misy fahasalamana tonga eo aminao, tsy valim-bavakao, fa valim-bavaky ny mpanompon'Andriamanitra. Tafita ny taranakao sy ny zanakao. Misy amin'ireny tsy vavaka nataonao no nivaly fa valim-bavaka Pasteur. Amen. Zay ny faharoa. Ny fahatelo dia ity. Hoy aho hoe Andriamanitra mamaly vavaka amin'ny fomba tsy mahazatra. Raha tianao Andriamanitra hamangy ianao, hikasika anao, hitaha anao manokana, hanao zavatra eo amin'ny fiainanao, tsy tahaka ny mahazatra fa amin'ny fomba tsy mahazatra. amin'ny fomba miavaka, dia misy toerana mila ialanao ary misy toetra mila ialanao androany. Mila manaiky ianao ho famonjena sy ho fitahiana ho an'ny hafa ary mandresy ny fitiavan-tena. Letika amin'izay ny amen. Letika tanteraka mihitsy ny amen. Amen. Maneke ho famonjena sy ho fitahiana ho an'ny olona rehetra. Aza mifantoka amin'ny tenanao foana. Misy olona tsy mahalala afa-tsy ny tenany. Ary ny antom-bavaka ataony aza efa hain'ny anjely tsy anjery. Ny anjelinao efa io zao hivavaka ho an'i Dadam Berto zao io. Dadam Bain, Dadam Berto. Ramosenao ihany ianao. Vao mandohalika dia ramosenao ihany ny entina am-bavaka. Jesosy a! Ataovy hendry Dadam Berto. Ovay hoa izy Jesosy. Ataovy miara-mivavaka. Vao man tonga dia fantatry ny anjely. Dadam Berto indray io. Tsy mahalala afa-tsy ny tenany. Ary izy io an, karazana nature efa miaina ao anatintsika mihitsy izy io. Jerenao tsara ny zazakely an. Fa ny zazakely tsy ampianarinao ho tia tena izany fa tonga dia maninona ho azy? Tia tena ho azy. Ary indrindra indrindra, maromaro anaka ohatranay ianao ka nifanesisesy ilay zazakely. Manao herintaona mahery kely ny zokiny sy ny zandriny. Dia hitanao tsara mihitsy fa samy miady ho an'ny tenany ireo. Nature ao anatintsika ilay izy. Ny ahy aloha za ihany no fantatro. Za ihany ny haiko. Za mila milamina. Za mila mandresy. Za mila tahian'Andriamanitra. Za mila mahomby. Za mila manao an'izao. Za mila miakatra. Ary misy ohabolantsika Malagasy tena hita mihitsy izay maharatsy azy. Tena hita izay maharatsy azy. Raha maty aho. Matesa rava. Zany moa re olona ny antsikako. Zany hoe raha maty aho zany, vonoiko daholo ny pasitera aloha dia zay vao maty aho. Vonoiko daholo ny havako. Matesa rahavana. Ary raha maty ny havana, matesa ny omby. Izany hoe ripaka hatramin'ny fananana. Izany hoe iza, iza no hanaiky ho faty re reo? Tadidiko tsara nisy rahalahy zay teto Toamasina teto. Lomano tao amin'ny CPGS tao zay nisy piscine ngeza be zay tao eh, taloha, tsy haiko na mbola ao izy io. Mbola ao. Nilentika teo ampovoan'ilay piscine teo ilay rahalahy. Dia avy izay hanavotra azy avy any. Tonga teo aminy teo. Izy amin'io efa le manao an'izao. Rehefa tonga teo akaikiny teo ianao hanavotra azy, zany re ny tsindriny nankany ambany tany. Le olona manavotra azy indray, izy zany avotra dia ianao aletiny any anaty rano. Oh, zay tsy mbola nivavaka tamin'izany, nomenay ny daka. Iza no dia vonoanao eo? Ah, meno daka zalahy. Efa nandeha ary ny saina tamin'izany hoe torano mihitsy. Satria hitanareo ilay manavotra anaty rano ireny an, misy fotoana toranina mihitsy ilay olona mba tsy hamono olona hafa. Samy avotra izany. Fa io zavatra miaina ao anatintsika io, fitiavan-tena. Fitiavan-tena. Bloquer zavatra be dia be izany. Ary mahatonga ny Andriamanitra tsy hitahantsika. Fa raha tianao Andriamanitra hamaly vavaka anao amin'ny fomba tsy mahazatra amin'ity volana ity, manomboka amin'ity herinandro ity, aza mifantoka amin'ny tenanao ianao, fa manomboha mijery ny hafa. Teneno namanao, reseo ny fitiavan-tena, reseo ny fitiavan-tena, reseo ny fitiavan-tena. Lazao izy, mialà ianao amin'ny fitiavan-tena. Mialà ianao amin'ny fitiavan-tena. Raha tianao Andriamanitra hamaly vavaka anao amin'ny fomba tsy mahazatra. Aza diso mifantoka amin'ny tenanao foana, za ihany aloha e. Za ihany ny haiko ah. Za ihany no fantatro. Za tsy tia lalana iza n'iza zany fa ny ahy ihany no fantatro. Rehefa milamina any dia zay fotsiny ny ahy. Aza mba tia tena ohatran'izany. Tsetsina ny canal, tsetsina ny fahasoavana. Ary misy mpanompon'Andriamanitra ela be nanompoana ny Tompo fa tsy mikoriana mihitsy ny osy satria diso tia tena loatra ianao. Le fitiavan-tenanao no lasa mahatonga an'ilay hosotr'Andriamanitra tsy hahery eo aminao, tsy hikoriana eo aminao. Satria Andriamanitra tia mizara, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra tsy tia tena. Dia mitady olona tahaka an'izany Izy. Tsy misy fitiavan-tena. Manomboka amin'ity alakamisy ity, hein, izay rehetra tonga eto, hivavaka ho anao izay rehefa avy eo. Fa tian'Andriamanitra ianao handray ny toeranao ho fitahiana ho an'ny hafa, ho famonjena ho an'ny hafa. Amen. Tsy ny tenanao foana. Amen. Tsy ny tenanao foana. Zany Hoy aho hoe mihitsy. tsy ny tenanao foana. Amen. Manomboha mijery ny hafa. Ah, ah, ah. Karakory loatra fotoana androany ity e. Teneno namanao manomboha ianao mijery ny hafa. Manomboha ianao mijery ny hafa. Manomboha ianao manampy ny hafa. Teneno namanao, teneno, raiso mihitsy ny tanany mba ho tadidiny tsara. Manomboha ianao manampy ny hafa manomboka androany. Manomboha ianao manampy ny hafa e. Amen sa tsy amen? Amen. Io tsy mampikoriana ny fahasoavana io. Io no maha-bloquer ny fiainantsika io. Io no mampihidy ny valim-bavaka. Io no mahatonga ny hosotr'Andriamanitra tsy mikoriana any amintsika. Tia tena isika. Tsy tia halala afa-tsy ny tenantsika. Ny tenantsika no fantatsika. Jereo tsara ny contrat-n'Andriamanitra tamin'i Abrahama. Genesis 12. Inona ny tenin'Andriamanitra tamin'i Abrahama? Amin'ny alalanao izy no. Hitahiana ny firenena Aoka ho rehetra. fantatrao ry Abrahama fa ianao dia ataoko mpanan-karena be, hahalehibe ny anaranao aho, ary hitanao tokoa aho fa condition, amin'ny alalanao ny. Hitahiana ny firenena. Izany hoe ianao ry Abrahama dia mila manaiky fa ny fitahiana izay omeko anao tsy ho an'ny tenanao fa ho an'iza? Ho an'ny hafa ihany koa. Hitanao izany? Ny condition-n'Andriamanitra aminao raha hitondra anao lavitra Izy, hitaha anao amin'ity volana ity, hampandresy anao Izy, hamaha ny olanao, dia ianao tsy tia tena fa mijery ny hafa ihany koa. Amen. Anisan'ny tokony ataonao manomboka eto dia ny mamonjy ny hafa. Amen. Ireny olona mitovy cas aminao ireny, ireny olona mitovy olana aminao ireny, aza misalasala, maneke ho famonjena ho azy, aza fihina ho anao ny famonjena. Aza fihina ho anao ny fahasoavan'Andriamanitra, mihetse, manaova zavatra. Maneke ho fitahiana ho an'ny hafa. Raha misy zavatra azonao atao, misy mpino dia tena mahafinaritra. Enga anie ka tsy eto ity mpino ity, fa raha eto ity mpino ity mila miova izy. Amen. Melohan'ny hitahian'Andriamanitra azy, zan'Andriamanitra toetra izy, andefasan'Andriamanitra olona sahirana. Ny fifohazam-panahy matetika tratra amin'io problème io, mery mivavaka be fa mihidy ny tanany, nasiany gadana. Iran'Andriamanitra eo le olona. Dia miteny le olona. Tena sahirana rahavavy aho. Andriamanitra nefa io mizaha toetra anao io a. Ao aoriana kelin'io dia hamaly vavaka anao ny Tompo fa zany toetra aloha ny fonao hoe efa nanaiky ve ianao ho fitahiana ho an'ny hafa sa mbola tia tena. Za rahavavy tena ohatran'izao zavatra mahazo anah, problème be rahavavy a, tena sahirana aho rahavavy a, tena tsy nihinan-kanina izay hatramin'ny omaly. Avy le rahavavy be vavaka be, be hosotra be, hay! Ao rahavavy hametran-tanana anao aho, hametran-tanana kibonao, any? Voky ianao androany. Anaran'i Jesosy, tsy maneno intsony ny kankana. Tonga dia voky ianao. Anaran'i Jesosy. Dana amin'izay mandeha mody a. Zay ne rahavavy tena tsisy niniana mihitsy. Za ne nieritreritra mba sao dia mba misy ray kapoaka aminao any rahavavy. Ouh, tsisy aminay akao. Tsisy. Tsisy teneno io tapa-gony. Mba hafahafa le tsisy. Andriamanitra tsy miteny hoe omeo azy daholo ny tapa-gony. Afaka mameno ianao na ray kapoaka e, na roa kapoaka e. Zany. Za misy fotoana misy olona tonga eo amiko dia mivavaka dia ampahalalan'Andriamanitra hoe mpisoloky io olona io. Fa na izany aza hozy izy ny Tompo na mpisoloky ary izy, omeo kely ihany izy. Aleloia. Aleloia. Raha tianao hikoriana ny fahasoavan'Andriamanitra, hamaly vavaka anao ny Tompo amin'ny fomba tsy mahazatra. Mialà amin'ny tenanao. Aza mifantoka amin'ny tenanao foana. Ianao aza mihirahira hoe zaho mampalahelo, za mandalo ady, za sahirana, za ohatran'izao. Aza hirahiraina be izany. Fa na ao anaty ady ary ianao, afaka manampy ny hafa ianao. Amen. Afaka ho tonga fitahiana ho an'ny hafa ianao. Amen. Famonjena ho an'ny hafa. Aleloia. Misy sary izay any amin'ny Facebook any. Nanganohano ny masoko, tonga saina aho. Misy olona mpangataka mahantra be eo eo amin'ny sisin-dalana. Dia mandalo eo ny be costard sy ny be costume. Mandalo eo ny mpanakarena sy ny mpanompon'Andriamanitra tsisy nanome. Fa iza ozy izy ianao? Vehivavy mahantra sady tapa, tapaka tongotra ilany, nitondra tehana, nanome an'ilay mahantra. Aleloia. Tonga saina aho. Hoe fa ahoana? Ny olona manan-katao, ny olona manan-karena, tsy manampy an'ilay mahantra. Fa ity vehivavy ity, sady efa tapaka ny tongony ilany, mbola mahantra izy, nitondra beky, izy indray manome vola an'ilay mahantra. Izany antsoina hoe toe-tsaina mahafinaritra. Amen. Aza tia tena. Maneke ho fitahiana ho an'ny hafa. Amen. Maneke ho famonjena ho an'ny hafa. Amen. Ataovy izay vitanao. Izany mihitsy. Na eo anatrehan'ny havanao izany. Eo anatrehan'ny ray aman-dreninao sy ny mpiray tampo. Aza manidy ny tananao izany. Izay azonao atao no atao. Za tsy miteny hoe manaova izay tsy vitanao, tsy izany no tiako tenenina. Fa hoy aho hoe reseo ny fitiavan-tena. Reseo ny fitiavan-tena. Misy zavatra be tsy ampoizinao an, akon'ity fotoana androany ity. Hoy izy ianao, inona moa pasitera ny ifandraisan'izany amin'ny adiko ah? Inona ny ifandraisan'izany amin'ny problème-ko ah? Tena misy ifandraisany mihitsy ka. Ianao rehefa manao izay zavatra lazain'Andriamanitra, mankatò ianao, dia alamin'Andriamanitra ny olanao. Amen. Ary za miteny aminao fa androany hariva misy zavatra be dia be tsy mila entinao am-bavaka fa hilamina ho azy. Alléluia! Hoy aho hoe hilamina ho azy io, hilamina ho azy io, Amen, amen, hilamina ho amen, azy io. amen, amen. Tsy ianao no mandamina an'io fa Alléluia, Andriamanitra amen. maniraka anjely handamina an'io. Fa ianao tian'Andriamanitra tsy ho tia tena. Ny fitahiana izay omen'Andriamanitra anao tsy ho entinao miady amin'ny fianakavianao. Hoy izy ilay rahalahy izay, Pasera, toa mambavaka mihitsy aho fa raha za no tahian'Andriamanitra mahita tsara ireo havako ireo. Hoy izy aman-tsy azy, Ny fitahian'Andriamanitra rahalahy tsy ho entinao miady amin'ny fianakavianao fa ho entinao mamonjy ny havanao. Ho entinao manampy ny havanao. Aka reo hozy izy, reo tena miseho azo any reo hozy izy ka za ny henjikenjehan'ireo amin'ny fivavahana lazainy fa secte zao hoe vao mivavaka pasera hozy izy fa raha za no tahian'Andriamanitra, raha za no mahazo tomobile tonga dia atsivalako tsara eo amin'le varavaran'le tonton eo hozy izy. Ampanenoko mafy tsara ny klaxon. Ataoko malala ny anarako reo hozy izy. Hoy zay mantsy azy, ndana ianao mitady pasera hafa fa tsy hivavaka ho anao aho. Fa ahoana hozy izy ianao no tsy hivavaka ho ahy? Amboaro aloha ny toe-ponao aho, tsy ho entinao miady amin'ny fianakavianao ny valim-bavaka izay omen'ny Tompo anao, fa ho entinao mamonjy ny havanao. Rehefa tsy hivavaka ho ahy ianao hozy izy mahita pasitera hivavaka ho ahy. Fa za ndray hozy izy teneniko aminao fa mahita tsara ireo havako ireo rehefa tahian'Andriamanitra aho. Fa za hoa tsy hivavaka ho anao. Ndana mitady pasitera hafa. Za koa hozy izy mahita pasitera e. Rehefa tsy hivavaka ho ahy ianao mahita koa aho. Ndana ary hoa fa tsy maninona e. Hamindra fo aminao anie Andriamanitra. Dia nisy pasitera nivavaka ho azy tokoa, ary tena nivavaka ilay pasitera, fa ny valim-bavaka azony, iray volana taorian'ilay fametran-tanana, doboka tany am-ponja. Tsy ilay pasitera mametra-tanana mamaly vavaka, fa Andriamanitra mahita ny fonao. Andriamanitra mahita ny ao anatinao. Raha tahian'Andriamanitra ianao, dia inona ny ao an-tsainao? Hamaly faty an'io zobavinao sy io rafozanao io. Salo pasitera raha tahian'Andriamanitra ka omen'Andriamanitra fiara tonga dia entiko any ambanivolo any mihitsy aho. Taoko tonga dia mitsivalana eo ambaravaran'le olona mpakahala anay ireo mihitsy. Vaky pneu ary ananina ary ianao. Tsy tonga any akory ianao. Satria hitan'Andriamanitra hoe tsy mety ilay ao anatinao. Ny olona ho tahian'Andriamanitra amin'ity volana ity, omen'Andriamanitra fandresena, valian'Andriamanitra vavaka, dia ireo olona miala amin'ny fitiavan-tena. Tsy mifantoka amin'ny tenany, fa manomboka mijery ny hafa. Izany mihitsy. Manomboka mijery ny hafa. Amen, amen. Aleloia. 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 Ataovy izany dia ho hitanao. Amen. Na ianao mpanompon'Andriamanitra, na ianao pasteur, na ianao mpiandraikitra, na ianao mpino, na ianao vao sambany tonga eto. Mianara anie izany e. Ianaro anie izany e. Aza mifantoka amin'ny tenanao. Aza miteny hoe za anie sahirana e, za nge mandalo ady e, za anie be problème e, zao nge le zavatra mahazo anao, tsy azon'ny pasitera mihitsy le problème-ko. Aa! Andriamanitra mahita, mahalala ny fomba anaovany an'io. Fankatoavy aloha ny teniny, reseo ny fitiavan-tena. Aza diso mifantoka loatra amin'ny tenanao ianao, fa mba mijere ny hafa. Mba manaova zavatra ho an'ny hafa. Ary rehefa manao zavatra aza miandry karama foana. Tsy voatery ho vola foana rehefa manao zavatra. Manaova zavatra an-kitsim-po. Ahatsiarovan'olona anao ireny. Misy fotoana, nisy rahalahy izay mipetraka tao aminay dia ohatran'ny hoe mba nampianay mivady izy tamin'ny examen natrehany. Taty aoriana, tsy fanaoko ity an. Fa nisy olana amin'ny papier-n'ny tomobile dia tsy, le mivezivezy be dia tsy ara-dalàna le izy. Sakanan'ilay polisy an. Sa zandarma ka, zandarma sa polisy izy io? Dia nisakanany teo. Efa amin'ilay hamely mihitsy izy. Ah! Tena misy olana ity papier-nao ity pasitera a. Tena mifona aho fa tena tsy hanao an'io intsony fa tonga dia regleko io. Ka tena diso aho tamin'izay. Hay le lehiben'ny zareo ireo. Le olona nampianay mivady tao an-trano. Jereko za, za ato mbola mamaha le olana, hozy izy le le gendarme miaraka amin'ny tenue, fiadanana pasitera. Oh! Tonga dia nilamina. Alléluia. Hozy izy mantsy an'le gendarme anankiray le, azafady kely aloha anao fa alao hiresaka amin'ny pasiteranay aho. Fa hono misy olana nga hozy izy. Tena misy olana be ao fa Tena ho alamiko ity fa ohatran'izao. Raha tsy nisy an'io rahalahy io, henjana be tamin'izany. Tsy fanao moa ilay izy. Fa ny tiako tenena dia hoe io olona ampianao io amin'ny fotoana tsy ampoizinao ho fitahiana ho anao io. Amen. Zany mihitsy. Ary aza mba manao tsinontsinona olona izany. Fa ny olona mety ataonao tsinontsinona androany mety hanampy anao rahampitso. Mianara anao soa hametraka zavatra tsara amin'izay olona mifandray aminao. Aleloia. Farany dia hivavaka isika. Joba toko faha 42 andininy fahafolo. Tantaran'i Joba. Fanontaniana napetrako dia izao. Joba 42 10. Fa naninona moa raha nivavaka fotsiny Joba dia nifarana ny adiny e? Nga tsy mety ohatran'izany izy ity? Tsy mety. Misy principe an'Andriamanitra, fomba fanaon'Andriamanitra izay tsy mahazatra antsika, nefa tian'Andriamanitra hidirantsika. Tian'Andriamanitra hivavaka ho an'ny hafa Joba, izay vao nifaranan'Andriamanitra ny adiny. Fa naninona Joba raha nivavaka tamin'i Jehovah fotsiny hoe, Jehovah ô, lehilahy marina aho, mahitsy aho, mpanomponao anie aho, farano ity ady ity. Za mino mihitsy fa efa mivavaka ohatran'izany izy. Fa naninona tsy nety nifarana ilay ady? Satria ny antony dia izao. Andriamanitra te hampianatra an'i Joba fomba fanao hafa. Hoe ianao rehefa tsy mifantoka amin'ny tenanao ianao fa manampy ny hafa. Dia rehefa manampy ny hafa ianao dia ilay hafa ampianao, melohan'ny hitahiko an'ilay hafa, ianao aloha no tahiko. Melohan'ny namalian'Andriamanitra vavaka ny sakaizan'i Joba, iza no valiany voalohany? Joba aloha no karakarainy voalohany. Rehefa manao ny hafa mihoatra noho ny tenanao ianao, manaiky ho fitahiana ho an'ny hafa, dia laharam-pahamehana amin'Andriamanitra ny mikarakara anao. Amen. Rehefa mivavaka ho an'ny sakaizan'i Joba, dia nifaranan'Andriamanitra ny adiny. Izay ny zavatra ataontsika androany. Hifampivavaka tsika. Amen. Tsy hivavaka ho an'ny adinao ianao. Ny adinao kely loatra. Alamin'ny Tompo eo. Tsy maintsy milamina eo. Alléluia, amen. Oh, hoy aho hoe tsy maintsy milamina io. Alléluia, amen. Fa ny baikon'Andriamanitra androany, aza mifantoka amin'ny tenanao, fa mijere olona mpino. Reseo ny fitiavan-tena. Manampia olona. Mivavaha ho an'ny hafa, tahaka nataon'i Joba. Ary ho ataontsika ara-bakiteny io androany, eto amin'ity toerana ity. Mety mandalo ady ianao tonga eto, fa aza mivavaka ho an'ny adinao. Manana namana be dia be ianao androany mandalo ady, vavaho ho an'ireo namanao ireo. Sokafy ny fonao androany. Angataka amin'Andriamanitra. Rehefa nivavaka ho an'ny sakaizan'i Joba, hoy izy Andriamanitra, izay no niandrasako izay. Hitanao Joba ity adinao ity, izay tena nanahirana anao. Rehefa nanomboka tsy nifantoka tamin'ny adinao ianao, fa nijery ny hafa, nanaiky ho fitahiana ho an'ny hafa, raisiko an-tanana amin'izay eo, ary hofaranako eo. Za zany mahita fa ao ambadik'ity fotoana androany alakamisy ity, misy ady be dia be tsy nifarana hatramin'izay, fa tsy maintsy hifarana. Tsy maintsy hifarana. Alléluia, Tsy amen. maintsy hifarana. Ataovy mafy tsara ny teha-tanana. Ataovy mafy tsara ny teha-tanana. Alléluia, amen. Dia lazao hoe Alléluia! Alléluia. Mila manao zavatra ho an'ny hafa ianao. Zany mihitsy. Mila miala amin'ny fitiavan-tena. Maneke ho fitahiana ho an'ny hafa, ho famonjena ho an'ny hafa. Ary anisan'ny pratika ho ataontsika androany melohan'ny hialantsika eto dia izao, hivavaka ho an'ny namantsika isika. Hatramin'izay ianao raha nivavaka dia niteny anao fa Tompo ô, ataovy hendry ho an'ny vadiko Tompo ô, hendry Bertrand, Bernardin, hendry, anaran'i Jesosy, anaran'i Jesosy, anaran'i Jesosy, miova. Efa fantatry ny anjely tsianjery mihitsy ny antom-bavaka anao hoe zanaka anao zao io dia vadinao zao io dia asanao zao io dia ny tenanao ihany dia ianao ihany dia ianao ianao ihany dia amen. Fa Andriamanitra te hampianatra anao zavatra hafa satria misy valim-bavaka izay tian'Andriamanitra valiana amin'ny fomba tsy mahazatra. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao an. Mangataha amin'Andriamanitra. Raha henonao hoe ohatran'ny misy fotoana ianao ohatran'ny tia tena loatra. Teneno Jesosy ianao ny hiova Jesosy. Manakana ny fiasan'Andriamanitra izany. Raha ho tahian'Andriamanitra ianao ny fanontaniana mipetraka, anahoana ianao? Anaiky ho fitahiana ho an'ny hafa tahaka an'i Abrahama ve ianao? Sa mbola ho entinao ny fitiavan-tena? Melohan'ny hitahiana anao aloha, mipetraka tsara hoe za Jesosy ho famonjena ho an'ny hafa, ho fitahiana ho an'ny hafa. Raha tahianao aho, tsy ho entiko miady amin'ny fianakaviako, tsy entiko mamaly faty ny olona, tsy entiko mizesta ihany koa hoe zany zay fa tahian'Andriamanitra e! Aiza ny vavanareo? Aiza daholo le nanenjika rehetra rehetra ô? Voa daholo ô! Tsy mety amin'Andriamanitra izany. Raha tahian'Andriamanitra ianao, ahoana ozy izy ny Baiboly? Raha noana ny fahavalonao, meo hanina izy. Ho fitahiana hatramin'ny fahavalonao ianao. Amen. Amen sa tsy amen? Amen. Tsangantsika amin'izao fotoana izao. Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-.